Ny akon'ny fifidianana kosa no andeha rahantsika manaraka ny lalàna dia mandidy ny CES hamoaka ny voka-pifidianana 30 andro aorian'ny namoahan'ny Vaomiera mahaleontena misahana ny fifidianana ny valim-pifidianana vonjy maika raha ny 7 febroary ho avy zao ary no voafaritra fa hamoahan'ny Fitsarana manokana misahana ny fifidianana izay voka-pifidianana izay ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka dia aroso io fotoana io raha ny fanampanazavana azo. Mialohan'ny alarobia 10 febroary io avy zao no hamoahan'ny CES ny valim-pifidianana ao solombavam-bahoaka izay notanterahana tamin'ireo farim-pifidianana 2020 manerana nosy. Raha ny vinavina dia ny talata ao avy zao no hamoahana izany, izany hoe ny anaran'ireo solombavam-bahoaka misy araka amin'ny 50 andrafitra ny antom-peniteny miaram-pirenena vaovao. Ahatratrarana io fotoana io dia nanapa-kevitra ny asa mandritra izao farany herinandro izao ny eo anivon'ny CES. Raha ny zava-nisy teo amin'ny ela-panambody tamin'ity asabotsy voalohan'ny volana febroary ity dia ny asa ny mpitsara momba ny fifidianana mandinika ny atota taratasy mandrina ireo fifidianana solombavam-bahoaka. Fitsarana manokana misahana ny fifidianana raha tsy aivina dia nahavoaray fitoriana momba izay fifidianana izay anjatony. Raha ny fantatra dia mamaraparana ny asany amin'ny fandiniana ireo fitoriana ireo sy ny fitanana an-tsoratra momba ny fifidianana eo anivon'ny CES ity ary efa misy ny fanapahan-kevitra ny raisiny. Raha tsy nitsofina ihany koa dia misy ny latsabato tamina birao fifidianana nofoanana, misy ihany koa ireo farim-pifidianana izay nofoanana ny fifidianana manontolo izay natao ny 20 desambra lasa teo.